médicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Moulamtoun Fisouratananarana, ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Manulta Wanon Nivau. Agarbati tsara, agarbati refresh, sy agarbati frutilla, antra voankazo maro isan-karazany manolotra ho anao. Lehilahy iray 7 taona maty dobo an-drano hitany maraina teo ny nofo mangatsikany 20 faingo 4 miliara ariary ny vola nampidiry ny faditseranana eto Mahajanga ho an'ny kitapom-bolam-panjakana ny taona 2024. Ny tontolon'ny fifamoivoizana niverina ho 3 alina ariary ny sarandalana mampitohy ny Antananarivo sy ny Mahajanga. Nanomboka androany larobia 15 ny volana janoary ny fivoriana voalohany ho an'ny bentanana voafidy tao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Alarobia 15 ny volana janoary taona 2024. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy ampitiavana no anasanantsika anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay amin'ity antoandro ity. Araka ny hitantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo iny dia nisy lehilahy iray izay dobo an-drano indray tamin'ity alarobia maraina 15 ny volana janoary ity. Teny amin'ny toerana misy ny orinasa iray izay manamboatra sambo eto Mahajanga no nitrangany izany loza an-dranomasina izany. Arahantsika ny fanampanazavana miaraka amin'ny Aldora Kotorlala. Tovolahy iray tokony amin'ny 17 taona eo no maty dobo an-drano tamin'ny orinasa fanamboarana sambo iray eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga anio alarobia 15 janoary 2024. Avy amin'ity sambo iray ity izy no latsaka tany anatin'ny ranomasina avy hatrany ka tsy hita na dia efa ny fampitadiavana azy ny maraina tontolo. Tokony tamin'ny fitora maraina teo no nisehony loza raha ny fanazavana voaray teny an-toerana. Efa teny an-toerana ihany koa ny mpamonjy voina taorian'ny fisehony loza nanao ny fanaraha-maso rehetra ary ny fitadiavana azy tao anatin'ny ranomasina. Araka ny filazandreo teto anaty rano teo amin'ny sambo zany nangery teo zany le bany tokony tamin'ny fito teo amin'ny fito mahery teo ngamba. Dia zay ma teo fa 8 heures moins teo vao tonga teto. Dia zavatra misy teto hoe zay fa tsy nahita ninina araka le tenenin'ny le zalaray zay hoe nilatsaka avy ery izy dia fa taty izy hita satria mafy be le courant d'eau misarika amin'izao fotoana. Zay za zavatra nisy taty. Ora maromaro taorian'ny fialany mpamonjy voina teny an-toerana. Hita ny razana tao ambany ny sambo lehibe iray teto amin'ny toerana nisehon'ny lozatrany. Efa niena ny ranomasina tamin'izany fotoana izany. Efa teny an-toerana ny tongon'andraikitra venivon'ny gendarmerie pyrénéenne miadidy ny sisin-dranomasina eto amintsika. Teo ihany koa ny mpitsabo venivon'ny BMS nanao ny fijerena rehetra na ny constat ny razana izay hita tao anatin'ny ranomasina. Vaovao venivon'ny faditseranana eto Mahajanga no anoizatsika ny fotoa ny fampahalalam-baovao tompoko lasy tompoko vavy. Nisy ny tatitra izay mahakasika indrindra ny zavabita ny asa tamin'ny taona 2024 iny izay nataony avy eo anivon'ny faditseranana eto Mahajanga. Natrea ny mpanao gazety izany tatitry ny asa vita ho an'ny taona 2024 izany raha ho an'ity faditseranana ity. Voaresaka indrindra voaresaka tamin'io tatitra io ihany koa ny resaka arabola indrindra rahantsika ny fanampanazavana. Mbola tsy vonona ny sary izay mikasika an'izay fanadihadiana izay fa dia toizatsika hatrany ny fotoany fampahalalam-baovao. Efa nisy ihany koa ny fivoriana izay notanterahany ireo bentanàna
ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa fivoriana voalohany izy ity taorian'ny naalany anireo ben'ny tanàna rehetra ao anatin'izany distrika ny Mahajanga faharoa izany dia nanatanteraka fivoriana izy ireo fampahafantarana ihany koa fandaminana ny asa izay ho tanterahana mandritry ny taona maro izay ifandimby hitantanana an'ireo commune mandrafitra nyity distrika ny Mahajanga faharoa ity. Nomena ireo ben'ny tanàna voalany sy ireo mpiara-miasa aminy ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa avokoa ny tondro zotra rehetra sy ny politika mpanjakana hoentina mampandroso ity distrika ity. Nandritra ny fivoriana voalohany no tariany lehibe ny distrika ny Mahajanga faharoa. Ny androany moa zany dia fivoriana fanao isam-bolana voalohany teto amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa niarahana tamin'ireo ben'ny tanàna sy ny tompon'andraikitra ara-panjakana. Miavaka izy ity satria dia nandraisana an'ireo ben'ny tanàna vaovao izay navoaka ny fitsarana misahana amin'ny ady ny fanjakana tamin'ny fomba ofisialy ny fahalan'izy ireo. Dia fotoana zany nampitana amin'izy ireo le atao hoe notification aloha anankiray mba ho ofisialy tokoa izany fandraisan-jareo an'izany toerana zany ary indrindrindrindra hanomanana sahady an'ilay atao hoe famindram-pitantanana na passation de service au niveau ny commune eo amin'ireo tompon'andraikitra teo aloha sy ireo ben'ny tanàna vaovao reo. Zany moa natao dia mba isin'ny mandrakariva le atao hoe fanjakana tsara-tantana na hoe bonne gouvernance eny anivon'ireny commune ireny. Ka androany zany dia isy ny encadrement technique na ny fampahafantarana raha teknika an'izy ireo ny pitipitry ny tokony ho fantatra izy ireo amin'izany famindram-pitantanana zany na mahakasika ny fitantanana ara-panjakana administration communale amin'ny ankapobeny, fitantanana ara-bolana ny budget teti-bola, mahakasika ihany koa fitantanana mpiasa sy ny rehetra mba hitovy ny fomba fijerin'ireo ben'ny tanàna izay mivoaka sy ireo ben'ny tanàna miditra mandray ny toerana zany ka hanamora izany fitantanana ara-panjakana izany. Manaraka izany dia ampitaina mandritra ity fivoriana androany ity ihany koa ireo teboka lehibe izay hitondran'ny distrika ny andraikiny amin'ilay atao hoe tantsoroka na le hoe appui conseil izay voataonay amin'ireo commune reo satria tsy maintsy ampiana izy ireo amin'izany asa fampandrosoana zany dia androany zany no ampahafantarina azy ireo sahady ireo teboka efatra lehibe manaovana ny fampiofanana azy ireo ato anatin'ny distrika Mahajanga faharoa. Dia ny voalohany anatin'izany ny administration communale, faharoa manarakaraka izany ny ordre et sécurité publique, fahatelo ny gestion budgétaire et gestion financière ary ny farany dia ny mahakasika ny développement communal. Ankoatra izay misy ihany koa ireo teboka lehibe indrindra tsy maintsy laharam-pahamehana ankoatra ny laminasan'ireo ben'ny tanàna ireo. Ny fanamby apetraka moa zany mazava ho azy dia tsy ninona fa ny fanatanterahana ny politika akapobean'ny fanjakana amin'izao fotoana izao eto anatin'ny distrika Mahajanga faharoa izay mifototra amin'ilay atao hoe fitsinjaram-pahafanatena izy na décentralisation effective. Dia ezaka mafy zany izahay hanao tantsoroka ao amin'ireo commune ireo mba ahafahan'izy ireo manatanteraka nyreo vinam-pampandrosoana rehetra izay mifototra indrindrindrindra amin'ilay hoe fijerena ny tena tombotsoan'ny vahoaka mivantana. Raha tsy laza afa-tsy ireny hoe fanatsarana mifototra avitrasy ny fotony ireny. Zany dia mifototra amin'ny fampidiram-bola eny anivon'ireny commune ireny. Tsy afaka handroso mihitsy raha tsy mipetraka ilay atao hoe fanatsarana ny fidiran-ketra ary miverina aveo ilay atao hoe tamberina andraikitra na redevabilité ho an'ny vahoaka. Zany zavatra zany dia tsy tonga fotsiny amin'ireny olona fidy ireny fa tsy maintsy ho ampahafantarina azy ho anaovana tantsoroka aminy zany mba isin'ny tena hoe tombontsom-bahoaka marina. Fivoriana izay natao tao amin'ny Braon distrika ny Mahajanga faharoa ny alarobia 15 ny volana janoary taona 2024 teo. Mbola mitohy-hatrany ny fikarakarana izay ataon'ny fikambanana Big Soma izay tariny Andriamatoa Orlando Robemanana eny amin'iny Soma Beach village touristique ny Mahajanga iny amin'izao fotoana izao. Tamin'ity androandroany ity dia efa tafiditra amin'ny fanatsarana sy ny fikarakarana anireo zaridaina izay misy na ireo voninkazo eny amin'iny Soma Beach village touristique iny ny fikambanana Big Soma fiaraha-miasa miaraka amin'ny commune Ambonivohitry Mahajanga izany. Ny piasa avy amin'ny commune Ambonivohitry Mahajanga no midina antsehatra ny karakara ny voninkazo eto amin'ny Soma Beach village touristique ny maraina ny alarobia 15 ny volana janoary. Dia mikarakara n'ity village ity moa izay commune manao route be manadio manatsara n'ity village ity mba ho tsara ny tanànan'ny Mahajanga. Manao mikarakara zaridaina dia manadio manamboatra flera voninkazo. Ho anareo izay mipetraka faritra n'ity village ity
iangavinay mba tsy hanao maloto a, mba tsy hanary fako ivelany fa mba angonina an-trano dia raha mba misy sary eo dia mba hariana anatin'ny sary eo ilay fako fa tanànantsika fa milamina fa madio. Ny mpisangatsangana ny fako atao am-paosy na am-poketra raha vao mahita baka dia hariana any fa madio ny vilazy. Ty tanànantsika tanànan'ny Mahajanga. Mbola ho fanohizana ny hetsika fanadiovana ny Soma Beach village touristique ity fikarakarana zaridaina izay notanterahana ity. Fiarahamientana miaraka amin'ny fikambanana Big Soma. Eto dia makasitraka ny fiadidina tanàna Mahajanga zany hoe ny commune Ambonivohitra Mahajanga amin'ny alalan'ny Andriamatoa Orlando Robomanana filoham-panorona Big Soma sy ny mpikambana rehetra. Satria dia taoriana ny hetsika nataon'ny Big Soma sy ny fokotany Mavoky Atsimo iny dia nandefa ireo ampiasa eo amin'ny fiadidinan'ny commune ihany koa ny commune Ambonivohitra Mahajanga manapaka ny gazon ary manarina ireo gazon zay simba mamerina vaovao mihitsy zany ireo simba ka dia makasitraka fa dia fiarahamiasa moa nataontsika rehetra natimombana an'izao ezaka fanatsarana ny village touristique zao na zany nefa mbola mamerina fisaorana ny rehetrarehetra ary mbola mamentana ihany koa ny manodidina hitanao fa voananadio-tsika omaly androany nefa dia efa misy manary fako hafa mbola voandroany maraina tsy ampy akory 4:20 dia efa misy manary fako hafa volona koa zany hoe mbola misy ihany ireo sonjoreo leo asahitsy loha zany zay mamararaka dia mbola manentana antsika rehetra anajany fahadiovana aty amin'ny village touristique. Tamin'ity andro ity ihany koa dia nisy ny famonoana omby mazava loha natao teto amin'ny Soma Beach village touristique ho fanadiovana sy fangatahana ny tsara amin'ny Zagnahary sy ny razana. Misy ny filazana vitsivitsy zay voarantsika ihany koa amin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao ho alefantsika ny filazana aloha rehefa avy eo misy ny vahiny zay voaraisitsika. Izay mino ahy na maty aza mbola ho velona. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka rehetra ary anareo mpiara-miasa fa ny irainay adjudant major Nisotro Ronono Andriamasarvely René dia natsony ray ody any aminy teo amin'ny 17 taonany ny talata 14 janoary tolakandro teo. Ny razana dia andrasana ao amin'ny tranony ao Tsararano ambanin'ny ex-Barenene Pont Blanc ka hiala ao ny alakamisy arivo. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Razafindra Ajo Rezina, ny zanany gendarme Andriamasarvely Tovy Rafael sy ny vadiny, Andriamasarvely Liliana Giselle sy ny vadiny, gendarme Andriamasarvely Zo Philippe sy ny vadiny, sy ny zafikeliny rehetra ary ny fianakaviana iray manontolo. Sotra tompoko. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampilazanay anareo avana namana sy tapaka rehetra fa ny ava-malalanay Ravelo Armino Danieli Adianodimandry androany alarobia fa 15 ny volana janoary taona 2024 tamin'ny 2 ora maraina teo tamin'ny fa 14 taonany. Ny nofo mangatsiaka dia ao an-tranony ao Mavoky avaratra eo akaiky ny Pont Blanc. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratranso noho ny afenondrano be loatra hoy ny havany rehetra. Fisaorana ao ka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Apokalipsy toko 2 andininy 10 tapany 2. Raha misesetambika sy ny zanaka manjafiny ny fianakaviana sy ny iray-tapo amin'ny tompoko vavy Razanadramora Elia ny EPP Fraisana Abattoir dia manolotra ny fisaorana sy fankasitrahana ny mpitandrina mivady sy ny fiangonana ary ny sampana rehetra ao amin'ny FJKM Betela fitahiana tany Masaja, ny synodam-paritany Boeny FJKM, Andriamatoa député Nicolas Stéphane namana tsy mahafoy, ny Drain TP Boeny, ny Siskony Mahajanga voalohany sy ny Mahajanga faharoa, ny sekoly rehetra, ny fokotany an-tany Malandy, ny skoto mpanazava style Boeny, ny sampana Safif, ny Dorcas, ny SLK sy ny sisa. Ianareo namana avana sy tapaka ary ny fiarahamonina tamin'ny fanotronana sy fampahirezana anay tamin'ny namoizanay ny malalanay Razanadramora Elia. Andriamanitra manakare-pasoavana ne androtsaka ny fitahiny aminareo. Sotra tompoko.
Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son nouveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassant appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassant travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga. Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide. Serveuse confirmée ayant au moins un an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle, disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmé, ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus. Sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel, disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Filazana zavatra very. Olona iray avy teny amin'ny bord de la mer tamin'ny alahady 12 janoary ariva nandeha bajaj ka nijanona teo anolohan'ny dité cola akaiky ny photosport Mahabibo. Lasa n'io bajaj io any ny poketra iray miloko grenat ary betsaka ny entana any anatin'io poketra io. Rojo volamena, telefona Redmi Note 7 miloko manga, karapanondro amin'ny anarany Antaharmanana Nora sy carte bancaire. Iangaviana chauffeur n'io bajaj io na ireo olona nandeha tao amin'io bajaj io ka nahita an'ireo entana ireo na ilay poketra grenat mba hiantso ny laharana telefona 032 96 996 74 na koa anatitra izany aty amin'ny RTN na Tsaramandoso ambony. Omena valisoa lehibe ianao raha manatitra izany ary tsy hisy arakaraka. Fagruy Center. Ny koro ao amin'ny Fagruy Center dia misokatra ho anao mandrakariva. Koro Fagruy Center dia tsy zoviana amintsika ahitanao anireto taranja vahiny manaraka ireto: français, anglais, espagnol, italien, allemand, chinois. Ny saram-piofanana dia mirary tokoa. Koa ho anareo izay mila mahay miteny malaky ny teny vahiny, tongava aza misalasala ary ao anatin'ny fotoana fohy monja no ahafehezanao ny teny tianao ianarana. Français, anglais, 2 herinandro, espagnol, italien, 3 herinandro, allemand, chinois, 4 herinandro. Ny mpampianatra dia azo antoka sy efa zadrara avokoa. Mbola misokatra ihany koa ny fandraisana zazalahy ho klasmandry manomboka eo amin'ny 10 taona no miakatra. Ny toerana ahitanao ny Fagruy Center dia ampasika eo akaiky ny parkage ambony io ambadiky ny Agrivet. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoa ny laharana 032 49 898 62 034 04 710 71. Miditra amin'ny fandraisana ny vahiny isika atao anatin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao. Vahiny voalohany raisitsika aloha zany Wilirany Mianjanahary, namana mpiara-miasa eto amin'ny radio Telenakay. Iresaka indrindra mikasika ilay fandarana atrika izy, zay no atongavana eto amin'ity antoandro ity. Miaraba ny Wilirany Mianjanahary. Miaraba ny Anise, miaraba antsika rehetra aneto Kasanoany. Fandarana atrika misy fiovana ny andro anomezana n'izany fandarana atrika izany eto amin'ny radio Telenakay. Alohan'ny idirantsika amin'izay fiovana zay Willy, tsara ihany ny fampatsiahivana zany no atao. Inona marina moa ny fandarana atrika? Ino zavatra atao anatin'izy io? Ya, ny fandarana atrika moa tao anatin'ny fifidianana zay nifanesy teto Madagasikara, ny fifidianana filoham-pirenena, nisy candidat filoham-pirenena zay anoraisitsika
tao anatin'ny fandarana atrika misy ihany koa ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony izay efa niraisitsika tao anatin'ny fandarana atrika ny fifidianana solombavambahoaka ny fifidianana ben'ny tanàna izay efa niraisitsika tao anatin'ny fandarana atrika. Io fandarana io a dia sehatra iray ahafahana maneho hevitra na resaka politika io, na resaka fampianarana, na resaka sosialy, na ny resaka fanatanjahantena, ny zavatra mety ho resahana ka misy tombontsoa ho an'ny vahoaka no resahana ao anatin'ny fandarana atrika io. Izay ato amin'ny RTN matetika no mianso ny tompona andraikitra hoe mba ilainay ianareo anazava ny sujet iray ohatran'izao a, ohatra fotsiny zao mikasika ny Valant de Michinger anisan'ny zavatra tena sujet d'actualité, zavatra ohatran'izany zany no resahana ao anatin'ny fandarana atrika amin'ny alalan'ny famatrahan'ny mpanao gazety fanontaniana no itondrano ilay fandarana io atrika io. Izy io a tsy mifidy sarangan'olona, tsy mifidy ny antoko politika. Hitantsika teto Mahajanga na dia somary mandeha ary ny resaka mikasika ny radio telenakahy fa noraisinay teto avokoa ny antoko politika rehetra na fifidianana tamina fifidianana filoham-pirenena zany na solombavambahoaka na fifidianana ben'ny tanàna noraisina teto avokoa ny antoko politika. Izay zany no manambara ho antsika ny tokantrano any a ny fandarana atrika ny RTN dia tsy manavaka sarangan'olona, tsy manavaka fikambanana, tsy manavaka antoko politika, tsy manavaka nizaniza fa azo rehetra tao a no maneho hevitra ato anatin'ny fandarana atrika. Fandarana atrika nisy fiovana ny andro andefasana azy eto amin'ny radio telenakay. Zay indrindra no antony akarany Wilira no menjana reto amin'ity fotoana fampahalalam-baovao ity anazava misimisy kokoa ny fiovana ho an'ity fandarana ity. Nisy fiovana ny fotoana sy ny andro andehanany ilay fandarana atrika raha teo aloha isaky ny lakamisy amin'ny 7 ora alina no anarantsika ny fandarana atrika eto amin'ny fahitalavitra. Efa taona 24 atsika amin'izao fotoana izao ezahantsika ny hanatsara mba anomezana ny fahafahapo ho antsika rehetra any tokantrano any. Fa manomboka amin'izao fotoana itenenantsika izao a dia manomboka ny andro ny alarobia amin'ny 7 ora alina no anaovantsika ny fandarana atrika. Tsara ny mampahafantatra ho antsika rehetra ny tokantrano any fa mivantana ny matetika no adefasantsika ny fandaharana ka androany anisea no anikafatsika amin'ny fomba ofisialy ny fandarana atrika ho an'ny taona 24 dia iresaka eto a ny tenako Wilira no menjanahary amin'ny mahampanao gazety izay tompona andraikitra ihany koa ao anatiny izay fandaharana izay sia PDG ny RTN no sady directeur de publication Andriamato Erniaina Tias Lofomanga izay roa mirahala mianaka zany no iresaka ao anatin'ny fandarana atrika androany larobia fa 20 ny volana janoary 24 amin'ny 7 ora alina no resanay manokana amin'io a ny fampafantarana atsika rehetra ny tokantrano any inona no lanjany fandarana atrika, inona no lanjany faneho-kevitra amin'ny fampandrosoana amin'ny firenena amin'ny fiarahamonina satria ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga manokana somary malaindaina atsika maneho hevitra na ny mpanao gazety mandeha ny manao fanadiadiana zany na ny fandarana tahaka izao somary malaina atsika fa ho ampahafantarana atsika ao anatin'izay fandarana atrika izay androany ny mahazava-dehibe ny tombony ho azo ny mpiarabelona ho azo ny firenena raha toa ka mizara ny faneho-kevitra anao manambara ny hevitra anao ao anatin'ny fampandrosoana ao anatiny ihany koa ity tampon-tanàna ny Mahajanga zay ititsika zay malalatsika ity. Arak'izay zany dia isaky ny alarobia amin'ny 7 ora alina no nametrahana ny fandarana atrika manomboka izao amin'ny ity taona 24 ity. Zay ny fanovana nisy ho an'iny fandarana iny fa ivadika kely tsika eo amin'ny resaka fampahalalam-baovao. Inona indray no azo ambara, inona ny fanatsarana ho an'ny resaka vaovao eto amin'ity radio telenakay ity amin'izao taona 24 izao. Ya, miezaka moa tsika hanatsara ary hifanakaiky amin'ny teknôlôjia izay misy amin'izao fotoana izao. Hoisy ny fandaharana manokana izay vokarin'ny mpanao gazety fanadiadiana izy io na ny investigation izay ho ataon'ny mpanao gazety. Ho antsika ny tokantrano any misy mpanao gazety izay niofana manokana amin'ny fanaovana ny fanadiadiana lalina na ny investigation ny ato amin'ny radio telenakay izay tombony
ho an'ny mpanao gazety ato amin'ity fahita lavitra ity ho avy io émission io a zay efa ao anatin'ny fikarakarana izay am'izao fotoana izao. Eto ihany koa dia misaotra ianareo rehetra zay efa niara-niasa tamin'ny radio telenakay amin'ny alalan'ny fotoana ny fampalalam-baovao hatramin'izay ka hatramin'izao. Nafinaritra ny fiarahana ary mbola mangataka ary miangavy ho anareo vahoaka eny anivon'ny fokotany, ho anareo tompona ndraiky mpanjakana, ho anareo sivily miaramila, ho anareo manamboninahitra zay efa niara-niasa taminay hatramin'izay dia mbola mangataka ny fiara-miasa ary aingany mba ho avy telo eny ny fifanakaikezantsika amin'ny alalan'izay fiara-miasa izay. Eto ihany koa dia tsara ny mampafantatra ho antsika rehetra ny tokantrano any ny fahita lavitra ny radio telenakay dia manaja ny déontologie sy ny éthique ho an'ny asa fanaovan-gazety ary manaja ihany koa ny neutralité sy ny impartialité eo amin'izay asa fanaovan-gazety izay dia afaka matoky ny mpanao gazety eto amin'ny RTN anareo fa ny vaovao marina maropototra voalanjalanja no atolotra anay ho anareo any tokantrano any. Tsy vitanay anefa n'izany raha tsisy ny fiara-miasa sy ny tolo-tanana izay omenareo anay any tokantrano any. Amarana ny fotoana ahafahana miresadresaka atsika Willy niafatra ary alohan'ny ialana eto niafatra ho an'ny vahoaka ny Mahajanga ny mpanaraka ny vaovao eto amin'ny radio telenakay. Ya, tsy miova zany ny fanarantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao isan'andro manomboka ny latsinainy hatramin'ny sabotsy amin'ny 12 mahery 20 minitra ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny vaovao amin'ny fiteny malagasy ofisialy. Ny vaovao amin'ny fiteny paritra kosa dia amin'ny 7 ora sasany alina no anarantsika azy eto amin'ity fahita lavitra ity. Ezatsika ny hanampy ny faritra hafa zany anampy ireo faritra izay efa hitatsika mandeha eto amin'ny fahita lavitra ny teny Tsimiety, ny teny Majunga, ny teny Betsirebaky, ohatran'ireny zany dia ny teny Antandroy efa hitatsika fa mbola hiezaka izahay anampy ireo teny hafa izay iverinay fa mbola tsy ampy ao anatin'izay fandarana izay dia mbola manome toko atsika ny tokantrano any fa ny vaovao marina maropototra voalanjalanja no ho atolotra anay ho anareo fa indrindra ho anareo zay mpankafianay. Tsy aivina ihany zany fa dia isaky ny alarobia amin'ny 7 alina no anarahantsika ny fandarana atrika zay fandarana natokana andraisana ny vahiny manokana izy io eto amin'ny radio telenakay. Alarobia isaky ny alarobia amin'ny 7 alina amin'ity alarobia 12 janoary ity dia ny tompon'orinasa radio telenakay Andriamatoa Dady sy Willy Ranomenjanahary no iresadresaka hitafatafa amintsika amin'izay fandarana atrika izay. Isaorana Willy Ranomenjanahary zay nampafantatra an'ireo rehetra ireo ho an'ny vahoaka ny Mahajanga. Mankasitraka ny anise, mankasitraka ihany koa atsika ny tokantrano any. Iverenantsika ny vaovao mikasika ny faditseranana teo nanao tatitra mikasika ny zava-bita nandritra ny taona 2024 iny ny avy ao amin'ny faditseranana eto Mahajanga natrehan'ny mpanao gazety izay rehetra izay voaresaka indrindra tamin'ity fotoana ity ny tatitra arabola ny volaniditra zay narotsaka tao amin'ny kitapom-bola mpanjakana sitraka raronjatova. Nahatratra any amin'ny 7.9 miliarda ariary ny vola azo ny faditserana ny Mahajanga ka nampidirina tao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana tamin'ny taona 2024 iny raha ny tatitra azo. Akoatra izay dia mbola maro ary koa ireo tanjona tratra tamin'ny asa izay natao. Moa fantatrareo tsara fa ny asanay moa zany dia misy lohany 3 lehibe. Ny voalohany amin'izay ny fampidirana-bola mpanjakana. Ny faharoa dia ny fanomezana ery ny toekarena ary ny fahatelo dia ny fanaramaso sy ny fiarovana ny ari-pirenena. Amin'ny ray voalohany dia valy kosa amin'ny tena aminareo raha tany amin'ny 20 miliarda ariary zay no nangatana taminay ho ampidirina amin'ny kitapom-bola mpanjakana tratranay zany ezaka zay ary ny ohatra aza tany amin'ny 20 miliarda ariary no anjara borikin'ny bureau-ny Mahajanga tamin'ny sehitra ny fampidirana-bola mpanjakana. Ivery angamba zay fa tratra ny tanjona eo amin'ny sehitra ny fampidirana-bola mpanjakana eto amin'ity bureau ty.
ny ankoatran'izay tsara koa ngamba ny manamarika eto fa tombo ny chaque lazana amin'izay miteny gasy ny volume ny exportation teto Mahajanga ary ny tendance aza hita tamin'ity taona ty dia raha bureau Mahajanga manokana dia somary mifandanjalanja ihany ny sandany entina miditra sy ny entina mivoaka eto Mahajanga. Zany zany raha atao vakina eo amin'ny lafiny ara-toekarena zay zavatra zay ohatrany hoe zany raha eto Mahajanga manokana dia tsara ny tendance ny fiainana aéroéconomique ny Mahajanga raha eo amin'ny sehatra ny fahadijarana manokana. Na eo azy ireo rehetra ireo dia nisy ihany koa ny lesoka izay hita teny anivon'ity fahadiserana ny Mahajanga ity tamin'ny taona lasa teo iny ihany. Ny lafiratsiny kely moa izy moa tamin'ireo indray mandeha nandalo teo indray mandeha iny nisy nitrangana ny famoana natetika amoaka ny tsokosoko rongony teto Mahajanga teto Port Mahajanga zay ngamba tsika jiaby nahita fa tratra izy zay ngamba nitranga somary afaka kely zay azo marina fa nandalo teto amin'ity port ty tamin'iny taona 2019 iny. Ankoatran'izay zavatra hita koa zany dia tena faly zany milazanareo fa tena tsara ny fiaramiasa ary izy vazaha hoe tena misy dynamique mihitsy aza ny fiaramiasa eo amin'ny fahadijarana sy ireo mpiara-mombonantoka amin'ny ankapobeny isa agnatin'izay moa ny transitaire ireo compagnie zay compagnie de manutention filazana amin'ny terme technique compagnie de navigation ireo société de pêche zay sehatra rehetra zay mandray anjara amin'ny sehatra mivarotra ivelany ka miara-miasa aminay amin'ny ankapobeny. Mbola maro ny tanjona amin'ity taona vaovao ity raha nambara ny tompona andraikitra hatrany izay mila ezaka betsaka ho hiatrany izy ireo. Raha eo amin'ny tontolon'ny fifamoivoizana no resantsika isan'ny niteraka resabe ihany koa ny fiakaran'ny sarandalana teto Mahajanga ho an'ny Mahajanga Antananarivo. Niakatra ho 4 alina ariary ny sarandalana tamin'izay fotoana izay zay nampimenomenina ny maro izy io ary nahagagany maro ihany koa ny fiakarana tampoka zay nisy ny fanantonana ny tompona andraikitra zay nitondrana fanazavana tamin'ireny fotoana ireny. Nanatona ny teny amin'ny tobi-piantsonana nasionaly teny Aranta izahay nanao ny fanadihadiana mikasika an'izay fantatra fa dia efa miverina amin'ny laoniny sarandalana 3 alina ariary Mahajanga Antananarivo amin'izao fotoana izao. Nisy ihany koa ny fanararaotana nanao ny fanadihadiana mikasika ny tsena ho an'ireo ampitatitra amin'izay zotra nasionaly amin'iny lalam-pirenena faha-4 iny izay. Arahantsika fanavana. Mbola azo lazaina fa tsara ihany ny tsena amin'izao fahavaratra izao ho an'ireo mpitatitra eto amin'ny tobi-piantsonana nasionaly mampitohy any Antananarivo sy Mahajanga. Amin'izao fotoam-pahavaratra zao manahoana ny tsena? Mbola tsy miva mihitsy hatramin'izao no sarandalana. Maro eo fahavaratra mbola misy ilaina hatramin'izao. Eo amin'ny 2 amin'ny maraina dia amin'ny 10 amin'ny hariva. Nanambara ny mpiasan'ny tobi-piantsonana nasionaly Aranta fa efa miverina amin'ny laony no 3 alina ariary ny sarandalana mampitohy any Mahajanga Antananarivo nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo iny izany. Mandray vahiny ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ity antoandro ity zareo avy ao amin'ny LED shop ny Canal Plus ahitana ny Andriamatoa Njaka izany misy ny tsara ho fantatry ny vahoaka ny mpanjefa ny Canal Plus ihany koa eto Mahajanga. Miaraba monsieur Njaka. Faly miaraba anao namana nisy dia faly miaraba ny vahoaka Mahajanga zay manaraka izao fampalalam-baovao zao tompoko. Ianareo avy ao amin'ny LED shop ny Canal Plus manakambara misy ny tsara ho fantatry ny tsirairay manaraka ny radio télé nakay inona ny vaovao ary vita iny fety ahoana indray ny toy iny. Eny tompoko izy moa zany zava-baovao voalohany indrindra alohany dia ny Canal Plus moa tompoko dia miezaka manantona ny mpanjifany hatrany ka zava-baovao entina zany manomboka amin'ity 2020 zany dia ny fanatonana misy équipenay zany mandeha moto any misy commercial superviseur mandeha moto dia mitety ny tokantranontsika afaka hanaovana izay réabonnement izay zany hoe ampatsivina zany tsika indrindrindrindra zay ny vidy
canal plus tamin'ireny commercial anay manao t-shirt menamena zay nitety antokantranotsika reny fa ny fanaovana re abonnement koa zany a dia mety atao hitetezana tokantrano ihany koa. Zay zany ny zava-baovao afaka hitetezana tokantrano ihany koa ny fanaovana re abonnement amin'izao fotoana izao raha ho any zany canal plus izany. Dia ankoatran'izay eo miresaka tolotra mbola tsy misy fiovana ve ohatrina ho an'ireo zay vao ampiditra, inona ny tsara ho fantatra mikasika zay dia inona ny mampiavaka an'le canal plus aloha raha oharina amin'ny hafa? Entoko eo amin'le tolotra amin'izao aloha zany dia miverina amin'ny prix normal ny canal plus zany hoe 100 000 ariary zany no mahazo vaovao. Efa installation gratuit, efa misy abonnement na 137 chaîne ao anatiny a mandritra ny ray volana. Dia ho an'izay tsika efa mpanjifa moa zany a dia mbola misy hatrany zany le tolotra tokanal mandritra ny 15 jours ho atsika zay na efa tapaka ary ny abonnementsika na mbola tsy tapaka. Dia ny ina ozy izy namanany teo le hoe tena mampiavaka ny canal plus, tena mampiavaka ny canal plus any dia ireo fandarana zay vidim-bola any andafy zany dia tsika mahazo anazy toy ny hoe rehefa tonga amin'ny fotoanany match reny. Ho avy koa zao ny coupe d'Europe amin'ny 2020 zany rehetrarehetra zany dia ampartir ny canal plus sport daholo nanarahantsika anazy entoko. Dia aiza ny toerana anatonana raha hiresaka mikasika an'le hoe canal plus tsika afaka tanisaina ve manana maromaro tsika eto Mahajanga? Entoko ny eto Mahajanga moa dia toerana anankenina ny ahitana ny canal plus a. Misy ny canal plus zay tena fohy be ny ery amin'ny Scors eny Majunga be akaiky ny librairie de Madagascar. Dia misy koa zay LED shop zay manana boutique anakefatra fohy benay ao Tsaramandroso eo anelanela amin'ny Banque Beoa sy ny Maki. Dia misy koa anakay ao amin'ny enceinte ny Baobab City ao eo akaiky ny Shoprite. Dia ny anankiray ao anatin'ny syndicat ny taxiville eo Mabibo eo akaiky ny ary amin'ny Busline 3. Dia ny farany eny amin'ny croisement cimetière eny Tanimalandy eny amin'ny croisement Sotema. Efa noresanao tany am-piandohana teo ihany izy ity fa fanamafisana no ataontsika alohan'ny amaranana n'izao resadresaka zao Monsieur Nzaka. Entoko le resaka fanaovana re abonnement teo iny. Ie ho antsika zany sao dia gaga tsika mpanjifa ny canal plus fa mety misy message tonga amin'ny telefona na hoe coup de téléphone zay manontany hoe zay miresaka amintsika hoe fa kaikaiky ho tapaka ny abonnementanao fa afaka hoany aminao ve zay anatanteraka n'izay abonnement zay. Azagaga zany tsika manomboka zao fa zay dia manao re abonnement mitety trano koa mba hanamora izay fahafahanao manohy ny fijerevana canal plus zay. Ary matokisa fa tena azo antoka tanteraka ary tena hiraka avy aty aminay canal plus reny mitondra baditra reny olona reny tompoko akoatrany fanamina canal plus zay anaovany anatanterahany an'izay asa zay. Zay indray zany ny zava-bao ho an'ny canal plus amin'ity taona 2024 ity zany a. Isaorantsika Monsieur Nzaka avy amin'ny LED shop canal plus eto Mahajanga nampafantatra ny mikasika an'izay. Ie dia misaotra ny namana Willy dia misaotra ny radio télé RTN napetrahany tompoko. Tozatsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao misy ny famerenana an'ireo filazana zay voaray tamin'ity vaovao antoandro ity. Izay mino ahy na maty aza mbola ho velona. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka rehetra ary anareo mpiara-miasa fa ny irainay adjudant major Ntsotro Ronono Andriamasiarivelo René dia natsony ray ody any aminy teo amin'ny 17 taonany ny talata 14 janoary tolakandro teo. Ny razana dia andrasana ao amin'ny tranony ao Tsararano ambany ny ex-Barenene Pont Blanc ka hiala ao ny alakamisy arivo. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Razafindra Ajo Rezina, ny zanany gendarme Andriamasiarivelo Tovy Rafael sy ny vadiny, Andriamasiarivelo Liliana Giselle sy ny vadiny, gendarme Andriamasiarivelo Zo Philippe sy ny vadiny, sy ny zafikeliny rehetra ary ny fianakaviana iray manontolo.
sotra tompoko. filazana manjoa amin'ny alahelo lehibe no ampilazanay anareo avana namana sy tapaka rehetra fa ny ava-malalanay ravelo armino danieli dianodimandry androany alarbi fa 15 ny volana janoary taona 24 tamin'ny 2 ora maraina teo tamin'ny fa 14 taonany ny nofo mangatsiakany dia ao an-tranony ao amahavoky avaratra eo akaiky ny pont blanc ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra hoy ny havany rehetra. Fisaorana, aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Apokalipsy toko 2 andininy 10 tapany 2. Raha misesetambika sy ny zanaka manjafiny, ny fianakaviana sy ny iray-tapo amin'ny tompoko vavy Razanadramora Elia, ny EPP Fraisana Abattoir dia manolotra ny fisaorana sy fankasitrahana, ny mpitandrina mivady sy ny fiangonana ary ny sampana rehetra ao amin'ny FJKM Betela fitahiana tany Masaja, ny synodam-paritany Boeny FJKM, Andriamatoa député Nicolas Stéphane namana tsy mahafoy, ny Drain TP Boeny, ny Siskony Mahajanga voalohany sy ny Mahajanga faharoa, ny sekoly rehetra, ny fokotany an-tany Malandy, ny skoto mpanazava Stily Boeny, ny sampana Safif, ny Dorcas, ny SLK sy ny sisa. Ianareo namana, avana sy tapaka ary ny fiarahamonina. Tamin'ny fanotronana sy fampahirezana anay, tamin'ny namoizanay ny malalanay Razanadramora Elia. Andriamanitra manakare-pasoavana ne androtsaka ny fitahiny aminareo. Sotra tompoko. Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son nouveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassons appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassons travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga. Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide. Serveuse confirmée ayant au moins un an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles, très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle, disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmé, ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles, très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus, sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel, disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Filazana zavatra very. Olona iray avy teny amin'ny bord de la mer tamin'ny alahady 12 janoary ariva nandeha bajaj ka nijanona teo anolohan'ny dité cola akaiky ny photosport Mahabibo. Lasa n'io bajaj io any ny poketra iray miloko grenat ary betsaka ny entana any anatin'io poketra io. Rojo volamena, telefona Redmi Note 7 miloko manga, karapanondro amin'ny anarany Antaharmanana Nora sy carte bancaire. Iangaviana anao chauffeuran'io bajaj io na ireo olona nandeha tao amin'io bajaj io ka nahita an'ireo entana ireo na ilay poketra grenat mba hiantso ny laharana telefona 032 96 996 74 na koa anatitra izany aty amin'ny RTN na Tsaramadroso ambony. Omena valisoa lehibe ianao raha manatitra izany ary tsy hisy arakaraka. Fagruis Center. Ny koro ao amin'ny Fagruis Center dia misokatra ho anao mandrakariva. Koro Fagruis Center dia tsy zoviana amintsika ahitanao anireto taranja vahiny manaraka ireto: français, anglais, espagnol, italien, allemand, chinois.
Ny saram-piofanana dia mirary tokoa koa ho anareo izay mila mahay miteny malaky ny teny vahiny, tongava aza misalasala ary ao anatin'ny fotoana fohy monja no ahafehezanao ny teny tianao ianarana. Français anglais 2 herinandro, espagnol italien 3 herinandro, allemand chinois 4 herinandro. Ny mpampianatra dia azo antoka sy efa zadrara avokoa. Mbola misokatra ihany koa ny fandraisana zazalahy ho klasimandry manomboka eo amin'ny 10 taona no miakatra. Ny toerana ahitanao ny Fagru Center dia ampasika eo akaiky ny parkage ambony io ambadiky ny Agrivet. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoa ny laharana 032 49 898 62 034 04 710 71. Fa iresaka vaovao mikasika ny fampianarana isika atao anatin'ity fanadiadiana ity manaraka fiofanana momba ny fanamafisana ny traikefa ireo mpampianatra eo anivon'ny sekoly ara-teknika avy amin'ny faritra 3 dia ny faritra Boeny izany Betsiboka, Sofia nanomboka tamin'ny alatsinainy teo iny izy io. Eny amin'ny lycée technique et professionnel eto Mahajanga moa no anatanterahana an'izay. Judith Rakotovao. Natao hiatrika asa vetrany ny mpianatra eo anivon'ny lycée technique professionnel eto Mahajanga rehefa mahavita ny fianarana. Amin'ny alalan'ny traikefa nanan'ireo mpampianatra koa no ahafahan'ireo mpianatra ho lasa manam-pahaizana. Misy ary ny fiofanana arahin'ireo mpampianatra eo anivon'ny lycée technique professionnel avy amin'ny faritra 3, faritra Sofia, faritra Boeny ary ny faritra Betsiboka tanterahina eny amin'ny lycée technique professionnel eto Mahajanga amin'izao fotoana izao. Zany hoe ny zavatra ataonay zany magnatsara rafitry fahaiza-manao n'ireo mpampianatra. Izay fahaiza-manao zay entigny hagnatsaragna ny qualité de formation satria ny tanora mandrato fianarana ty amin'ny teknika raha vao vita ny fianarana afaka manao izy, afaka miditra amin'ny sehatra ny asa ary afaka mamorona asa ho azy. Izay vina zay na fomba fijery izay mamaly ny fitakian'ny fitondram-panjakana tokony hatsaraigna ny qualité-ny fampianarana omegna ny tanora malagasy. Ireo mpampianatra ireo solon-tena ihany ny mandray anjara amin'ny formation fa anjara indrindray ny mizara amin'ny namany raha vao tonga any amin'ny établissement misy azy tsirairay avy. Aharitra 5 andro ity fiofanana arahin'ny mpampianatra eo anivon'ny lycée technique professionnel eto Mahajanga ity. Nanomboka ny alatsinainy 13 janoary teo ary tsy farana raha tsy amin'ny zoma 17 janoary 2024. Mbola vaovao mikasika an'izay fampianarana izay hatrany nisy ny famoahana tamin'ny fomba ofisialy ny mpianatra izay navita ny fianarana taona fahatelo nahazo ny mari-pahaizana licence avy ao amin'ny Institut Catholique Notre-Dame eto Mahajanga. Andiany fahaefatra ireto mpianatra izay navoaka ireto notrony ny mpanao gazetinay. Natomboka tamin'ny sorona masina lehibe ny famokana mpianatra andiany fahaefatra nahazo ny mari-pahaizana lisansa nanaraka fianarana nandritry ny 3 taona tao amin'ny Institut Catholique Notre-Dame eto Antapitanana ny Mahajanga. Ireto mpianatra ireto izay misalotra ny anarana triomphe sy fiandrianana. Manana ny maha-izy azy ireto mpianatra ireto ary maro ihany koa ireo ezaka izay nataony tsirairay. Ny ezaka dia ny fahendrena trano dia ny filofosana amin'ny zavatra rehetra atao dia mila milofra dia ho tafita. Lettres françaises et sciences humaines. Institut Catholique Notre-Dame dia anisan'ny université tena habilité par l'État dia ny mpampianatra rehetrarehetra nefa manana ny doctorat manam-pahaizana avokoa dia miezaka hatrany no mampandroso ny fiainan'ny mpianatra rehetrarehetra izay mianatra ao. Oharina amin'ny institut hafa ato izany milamina sady diplôme assuré tsara ny fianarana akaiky tanàna akaiky ville zany
dia sady manana tout be dia be ao ny internet gratuit ahafahana manao recherche rehetrarehetra amin'izay zavatra rehetrarehetra atao dia misy koa ny bibliothèque dia ny masera miezaka foana miezaka hatrany manao izay mampandroso ny fianarana manentana n'izay bachelier rehetrarehetra hianatra atao amin'ny institut catholique Notre Dame satria manana avenir assuré zany raha mianatra atao amin'ity fianarana ity. Tsotra fotsiny efa niteneniko tamin'ny le kabary nataoko teo iny hoe matokan'Andriamanitra ianao dia hoe soyez responsable zany ohatra anao zany responsable hoe omena devoir anao dia ataonao ty exposé dia ataonao marina iny fa tsy hoe satria anao amin'ny université tsisy misavy iny na hoe tsisy manontany anao dia tsy ataonao le zavatra fa mila anao mihitsy zany responsable ny tenanao dia eo anao mahita hoe zao eo zany anao mahita hoe zao no tsy mety dia zao mety dia eo no ahitanao amizay hoe rehefa tsy mety dia reniko zany iny dia zay tena hitako aloha zany dia ny resaka discipline satria na dia hita hoe université aty mbola hita tena hoe faritana be hoe tsy afaka manapatapaka ohatran'izany dia misy sazy mihitsy miatra dia ohatran'izay hoan'izay afaka baka aza misalasala manorata anarana amin'ny CND amin'ny institut catholique Notre Dame fa tsy anenenanareo zany ny mpampianatra tena hoe avolenta daholo ny fampianarana misy tsy maka mpampianatra zany hoe mpampianatra hita fotsiny ohatrao fa misy ara presque hoe amin'ny étude de droit zao magistrat daholo presque amin'ny mpampianatra anay ao dia tsy anenenana zany na ray aman-dreny ara hoe manentana anareo mba hampiditra ny zanakanareo andranto ny fianarana ato amin'ny institut catholique Notre Dame fa tena asoana azy le fianarany ato. Sampam-piofanana roa ihany hatreto no misy ao amin'ny institut catholique Notre Dame efa misy ihany koa anefa ny fanatsarana izay ho atao. Anankiroa zany le promotion dia amin'ny filière droit misy valo mianadahy izy ireo. Dia ao amin'ny étude française misy 10 mianadahy. Ny anaran'ny promotion ny droit zany dia fiandrianana ary triomphe kosa ny any étude française. Dia efa promotion faharoa zany ny any étude française fa ny droit dia voasambany navoakanay tamin'ny taom-pianarana 2018-2019 iny. Dia niezaka amin'izany moa niezaka izay mitady izay mahasoa ny fiangonana sy ilain'ny firenena amin'izao fotoana izao. Dia ny frantsay zany ezaka be tokoa satria ny fampianarantsika eto Madagasikara dia ny langue d'enseignement en français ka mila ezaka zany amin'ny fahafehezana ny taranja io. Dia izay no ezahanay ato amin'ny Notre Dame tsaraina bebe koa hatrany ka izany mandritra ny 3 taona mahazo ny licence ireo ankizy ireo dia afaka mifindra any amin'ireo université izay afaka andrayan'izy ireo. Toy izany koa ny droit zany zahay dia miara-miasa amin'ny Université catholique de Madagascar na UCM. Affilié amin'ny UCM zany ka ny diplôme rehetra dia avy any amin'ny UCM miaraka amin'ny ICND mitambatra. Ny maraina ny alarobia fa 12 ny volana janoary taona 2024 teo no namoahana tamin'ny fomba ofisialy ireto mpianatra ireto tao amin'ny sekoly Notre Dame. Vaovao avy eo anivo ny BMHS eto Mahajanga kosa no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao raha ny fanadidina nataony mpanao gazety dia nisy ny fampafantarany avy eo anivo nyity BMHS eto Mahajanga ity ny mikasika ny asan'izy ireo betsaka ny efa mahafantatra na izany nefa misy ihany koa ireo izay mbola tsy mahalala inona marina ny tena andraikitra sahanin'izy ireo raha ny eto amin'ity commune Ambonivohitra Mahajanga ity. Misy ireo asa izay efa mahazatra fanao andavanandro hitan'olona eny anivo ny fiarahamonina eny. Ankoatr'izay misy ihany koa ny tsara ho fantatra araka ny fanadihadiana izay tanteriny Aldora Kotoarlala. Mibana ao anatin'ny teboka roa lehibe ny asa ny BMH eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga.
raha tsy laza isika ny fanaovana fijerena ny vatana efa mangatsiaka izay niara ny loza-pifamovoizana ny fadibony ary ny fahafatesana any an-trano. Ankoatr'izay ny fitandrona ny fahadiovana eo amin'ny sehatra rehetra indrindra fa ny ara-tsakafo. Ny voalohany angamba ny mahazatra maro mahabemasy azy dia hoe manao ny enregistrement de décès izy na ny hoe fisoratana mpahafatesana dia tsy maintsy miainga avy ety amin'ny bemasy vao mahazo an'ireny antsoina hoe acte de décès reny zany. Faharoa manaraka an'izay mbola aty aminay koa ny mikarakara ny resaka famadiana araka fombatsika malagasy misy manao azy dia tsy maintsy mahazo taratasy avy ety aminay vao afaka maka ny razana any amin'ireny toerana nametrahana azy ireny ifindra any amin'ny toeran-kafa. Misy pitsopitson'izany misy mpandray an'izany atao aminay service manokana zany mandray an'izay. Eo ihany koa ny constatation de décès na hoe fijerevana n'ireny olona maty izay tena amin'ny ankapobeny dia hoe mampiahiahy ngambany na hoe loza nitranga accident zany loza mpifamovoizana ary ny fadibona ny famonotena ary ny matyrery an-trano zay tsy misy namana fa dia matyrery tao izy dia tokony tsy azo kitikitihana izy ireny fa miantso ny manam-pahefana zay kaikinareo indrindra dia ireny ny mampilaza aty amin'ny bemasy. Zay zany ny anisan'ny asan'ny bemasy ihany koa. Indrindrandrindra ny bureau municipal d'hygiène azy dia misy ny hygiène anankitelo ngezabe zay ny hoe ny hygiène du marché na ny hoe ny fahadiovan'ny tsena dia andraikitry ny bemasy ihany koa. Misy ny inspecteur mipetraka any amin'ireny tsena efatra lehibe eto Mahajanga, inspecteur d'hygiène zany. Eo ihany koa ny hygiène publique. Io hygiène publique io no tena maro indrindra ny fitarainana tonga aty aminay ny resaka WC vaky ao ambadika ntsika ny rano maloto mikoriana mandalo amin'ny lakorontsika mivavaditsika dia hojerenay daholo zany avezana tonga an'izay dia manao ny mamany zay olana zay zany bemasy mifampiantso hoe iza no tokony amany zay olana zay amin'ireny rano maloto mikoriana na WC io na dosy mandalo amin'ireny tranontsika reny zany. Ary indrindrandrindra ny hygiène alimentaire ny sakafo masaka rehetra amiditsika eny amin'ireny rehetrarehetra reny anjaran'ny bemasy ny mijeren'ireny manaramaso an'ireny. Ny vitrine moa no tena mahazatra maro fanaovana vitrine amin'ireny sakafotsika reny dia mbola anjaran'ny bemasy ary misy ny nanao tsy vitandray mandeha moa izy ireny fa dia ataonay lara-pamena amin'ity taona ity zany hisavana n'ireny vitrine amin'ny sakafo masaka reny. Ary tonga dia andray fepetra tena ataoko hoe tena fepetra enjana no ampiarinay zany nomoko zao satria efa vita moa ny SACUM zay moa izy hoe ny code municipal d'hygiène na commune urbaine Mahajanga zany hoe ny mahazatra maro moa dia hoe ina mahazatra maro hoe ny CMS na ny code municipal d'hygiène SACUM moa ny anarany amin'izao ampiarina avy hatrany satria efa vita ny délibération nankatoavy ny ireo conseiller taloha ny tribunal administratif efa azo ampiarina zany manomboka amin'izao masonay izay miteny zao. Ho an'ny tontolo ny fahadiovana izay misy ny fidinanay fotony ataony BMH eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ary mandray fepetra avy hatrany raha sendra ny tsy fahadiovana amin'ny toeram-pivarotana iray eto amintsika. Fa taorian'ny famoahana ny vokatra ofisialy teo amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina farany teo iny dia namoaka nampafantatra ny fandaharan'asany ny ben'ny tanàna zay lany tao amin'ny commune Ambonivohitra ny district ny Marivoay. Nampafantatra ny fandaharan'asany sy ny laharam-pahamehana ho azy ity ben'ny tanàna ao amin'ny commune Ambonivohitra Marivoay ity. Judith Rakotovao no hitatitra ny vaovao. Potika avokoa ny fotodrafitrasa ao an-tampon-tanàna ny Marivoay raha ny fanazavany ben'ny tanàna any an-toerana. Toditra ireo lakan-drano sy ny tetezana. Doba vetrany koa ny tanàna raha vao avy mafy ny orana. Lasibatra amin'izany ny tsena sy ny tobo fiantsonana ary ny kanja filalaovam-baolina ao Marivoay. Raha Marivoay manokana ny resahana aloha dia hita fa tena latsaka anatin'ny aizina mihitsy satria
Amin'izao fotoan'izao zany aloha zao amin'izao atao hoe mahandro asara azy zao dia tena potika ny fotodrafitrasa ao Marivoa ny karazan'ny resaka hoe assainissement zany dia tsisy tsony ao Marivoa ny canalisation dia ny canal d'irrigation ny lalan'ny rano rehetrarehetra zany dia tototro ny fasika ny olana tokony vahana voalohany zany a Marivoa dia ny resaka zay fahadiovana fisavanan'ny canal ny fanajariana nyreny fotodrafitrasa madinidinika ohatrany hoe pont lalakely zany ny zavatra mahorina eo satria ny zavatra misy mako zao na ny ainy ambony arabe dia anorenan'ny olona trano zay zany ny olana atao les travaux illicites zany tena problème Marivoa dia ny tena moa zany maha-teknisianina ny tena mahafantatra fa tsy mety le zavatra dia ao anatin'ny tena hanova ary tena ampiovan'ny Marivoa tanteraka zany ny tenako raha ohatra ka mba sitrapon'Andriamanitra. Efa betsaka ireo tetikasa sy vinavina fanatsarana ny tanànan'ny Marivoa. Ny anatanteraka ny rentsikelikely no tanjony be ny tanàna vaovao analana ny fahasairana ny vahoaka. Indro averina vakiana amintsika farany ny filazana izay voaray tamin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity. Izay mino ahy na maty aza mbola ho velona. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka rehetra ary anareo mpiara-miasa fa ny irainay adjudant major Nisotro Ronono Andriamasarvely René dia natsony iray ody any aminy teo amin'ny 17 taonany ny talata 14 janoary tolakandro teo. Ny razana dia andrasana ao amin'ny tranony ao Tsararano ambanin'ny ex-Barenene Pont Blanc ka hiala ao ny alakamisy arivo. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Razafindra Ajo Rezina, ny zanany gendarme Andriamasarvely Tovy Rafael sy ny vadiny, Andriamasarvely Liliana Giselle sy ny vadiny, gendarme Andriamasarvely Zo Philippe sy ny vadiny, sy ny zafikeliny rehetra ary ny fianakaviana iray manontolo. Sotra tompoko. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampilazanay anareo avana namana sy tapaka rehetra fa ny ava-malalanay Ravelo Armino Danieli Dianodimandry androany alarobia fa 15 ny volana janoary taona 2024 tamin'ny 2 ora maraina teo tamin'ny fa 14 taonany. Ny nofo mangatsiaka dia ao an-tranony ao Mahavoky avaratra eo akaiky ny Pont Blanc. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Hoy ny havany rehetra. Fisaorana, aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia homeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Apokalipsy 2:2 tapany 2. Ramsès Setambika sy ny zanaka manjafiny, ny fianakaviana sy ny iraitapo amin'ny tompoko vavy Razanadramora Elia, ny EPP Fraisana Abattoir dia manolotra ny fisaorana sy fankasitrahana, ny mpitandrina mivady sy ny fiangonana ary ny sampana rehetra ao amin'ny FJKM Betela Fitahiana Tanymasaja, ny Synodam-paritany Boeny FJKM, Andriamatoa député Nicolas Stéphane namana tsy mahafoy, ny Drain TP Boeny, ny Siskony Mahajanga voalohany sy ny Mahajanga faharoa, ny sekoly rehetra, ny Fokotany Antanymalandy, ny Skoto Mpanazava Stily Boeny, ny Sampana Safif, ny Dorcas, ny SLK sy ny sisa. Ianareo namana avana sy tapaka ary ny fiarahamonina tamin'ny fanotronana sy fampahirezana anay tamin'ny namoizanay ny malalanay Razanadramora Elia. Andriamanitra manakare-pasoavana ne androtsaka ny fitahiny aminareo. Sotra tompoko. Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son nouveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassons appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassons travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire
de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga. Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide. Serveuse confirmée ayant au moins un an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle, disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmée, ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus. Sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel, disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Filazana zavatra very. Olona iray avy teny amin'ny bord de la mer tamin'ny alahady 12 janoary arivo nandeha bajaj ka nijanona teo anolohan'ny dité cola akaiky ny photosport Mahabibo. Lasa n'io bajaj io any ny poketra iray miloko grenat ary betsaka ny entana any anatin'io poketra io. Rojo volamena, telefona Redmi Note 7 miloko manga, karapanondro amin'ny anarany Antaharmanana Nora sy carte bancaire. Iangaviana chauffeuran'io bajaj io na ireo olona nandeha tao amin'io bajaj io ka nahita an'ireo entana ireo na ilay poketra grenat mba hiantso ny laharana telefona 032 96 996 74 na koa anatitra izany aty amin'ny RTN na Tsaramandoso ambony. Omena valisoa lehibe ianao raha manatitra izany ary tsy hisy arakaraka. Fagruy Center. Ny koro ao amin'ny Fagruy Center dia misokatra ho anao mandrakariva. Koro Fagruy Center dia tsy zoviana amintsika ahitanao anireto taranja vahiny manaraka ireto: français, anglais, espagnol, italien, allemand, chinois. Ny saram-piofanana dia mirary tokoa. Koa ho anareo izay mila mahay miteny malaky ny teny vahiny, tongava aza misalasala ary ao anatin'ny fotoana fohy monja no ahafehezanao ny teny tianao ianarana. Français, anglais, 2 herinandro, espagnol, italien, 3 herinandro, allemand, chinois, 4 herinandro. Ny mpampianatra dia azo antoka sy efa zadrara avokoa. Mbola misokatra ihany koa ny fandraisana zazalahy ho kilasy mandry manomboka eo amin'ny 10 taona no miakatra. Ny toerana ahitanao ny Fagruy Center dia ampasika eo akaiky ny parkage ambony io ambadiky ny Agrivet. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoa ny laharana 032 49 898 62 034 04 710 71. Dia izay koa tomboko lahy sy tomboko vavy no mampiditra antsika amin'ny fanarahana n'ireo vaovao izay misongadina an-gazety amin'ireo gazety izay mpivoaka isan'andro tamin'ity alarobia fa 5 ny volana janoary ity. Efa vonina ny gazetintsika omenanao avy hatrany. Ireto indray ary lohateny gazety izay nisongadina tamin'ny tsy andro ny alarobia fa 5 ny volana janoary taona 2024 ity. Raharaham-pirenena avy hatrany no entiko anombohana an'izany ao amin'ny gazetiko. Manomboka mafana indray ny toetra rà izay hitantsika eo amin'ny pejy 7. Antoko avy manomboka mihetsiketsika anao fionambe atoato ao amin'ny pejy 7 hatrany. Any Antsirabe kosa indray maty novon'olona iray mpianakaviana ny zanany mianadaha-kely ao amin'ny pejy 4. Eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kosa, kitra Nicolas Dupuis voatendry ho consultant eo anivon'ny MJS izay hitantsika eo amin'ny pejy 7. Ho an'ny gazety izay izany kosa indray, mitaky ny iverenan'ny fampianarana ny tokona ny lahatra an-dalambe ireo mpianatra lycée Alarobia sy Ampasapito ao amin'ny pejy 2. Namono ny zanany mianadaha nikasa mono teny ilay iray mpianakaviana ao amin'ny pejy 2 hatrany. Maty no firain'ny antsy ny zaodahany fa nandorony tranony izay hitantsika eo amin'ny pejy 2 hatrany. Lehilahy 80 taona navita nanambotra angidimby sy nanamora izany ao amin'ny pejy 7. Ho an'ny gazety tia tandraziny indray kosa, mpianatra midina an-dalambe efa fambara ratsy ho andrajoelona ao amin'ny pejy 2. Gouvernement ministre valo no tazonina ao amin'ny pejy 7.
fanendahana teny mahamasina telo lahy ny fanenjehany ary voasambotra teny Andohalo ao amin'ny pejy 5. Ho an'ny gazety Taratra indray kosa, raha kidnapping vehivavy roa sy jiolahy iray nidoboka aponja ao amin'ny pejy 7. Sesesy Antananarivo esory ireo tompon'andraikitra tsy mahatapakahitra ao amin'ny pejy 7. Fitaovam-piadiana miparitaka basy bala sarony miaramila ao amin'ny pejy 2. Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahanteny voatendry io consultant i Nicolas Dupuis ao amin'ny pejy 10. Ho an'ny gazety Jejo kosa indray, prêt-à-porter very nisy nitondra sy nanary mitantara ny reniny ao amin'ny pejy 21. Kidnapping soavim-bahoaka, vehivavy nirota amin'ireo voasambotra ao amin'ny pejy 7. Mpianatry ny LTP Alarobia nidina an-dalambe nandrava fampianarana ao amin'ny pejy 2. Ho an'ny gazety Bôjy kosa ny otintsika mamarana azy Paola Kitra, mpilalao iray nalaina kluba roa samihafa ao amin'ny pejy 5. Tsy fahaizana no namoizana olo tiany, tsy nahay kajy tsotra nitsoaka tanaty mariazy ilay saika alaina vady ao amin'ny pejy 4. Eo amin'ny pejy iraisam-pirenena kosa indray vaovao iraisam-pirenena isan'ny misongadina ary arahintsika amin'ity vaovao antoandro ity mikasika ny zavamisy any Allemagne mirotsaka antsehatra misava ireo toerana izay ahina sy tsy dia atokisana loatra ao Allemagne ireo mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao mba hamongorana ireo mpampiororo any amin'ity tanàna ity. Fanadihadiana iray izay ho hitantsika eo ihany koa rehefa avy eo nidina an-dalambe ireo vahoaka any Liban maneho ny tsy fankasitrahana ho an'ireo izay mikasika ny tsy fandraisana andraikitra izay ataony mpitondra any an-toerana eo amin'izay fiakarany vidim-piainana any Liban izay. Fanadihadiana roa ireo no arahantsika miaraka amin'ny Sara Pelaiva eo amin'ny sary ny Euronews no anarahantsika ny vaovao. Plusieurs opérations de police ont lieu ce mardi en Allemagne contre des milieux islamistes soupçonnés de projeter un attentat. Mirotsaka antsehatra manao fisavana ny toerana tsy dia mazava loatra sy azahoana fitarainana matetika ireo mpitandro ny filaminana any Allemagne amongorana ireo mpampiororo maro any an-toerana. Tsikaritra manko fa nisy tanora manodidina ny 20 ka hatramin'ny 13 taona eo no eo miodiody sy nakasary ny sinagoga iray ao Berlin ny herinandro lasa teo. Rehefa natao ny fisavana dia tratra tamin'izany olona roa izay nahitana karazana fitaovam-piadiana maranitra sy solosaina fanaovana fikarohana manokana nahitana ny sarin'ilay sinagoga sy vola maromaro ihany koa ny tao amin'ny trano fonenan'izy ireo. Nanambara ny tompon'andraikitra fa tsy ajanona izao fisavana izao mandra-pahitana ny tena antodomikotrika ny fampiororona misy ao Allemagne. Les Libanais de nouveau dans la rue. Any Liban kosa indray dia mitrotra ireo vahoaka ka nirotsaka an-dalambe nanambara ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny tsy fandraisana andraikitra ataon'ireo mpitondra ao an-toerana. Nanakandalana ireto vahoaka ka nandoro kodiarana mba hataitra ireo tompon'andraikitra. Leo ny fiakaran'ny vidim-piainana izay ho ilay rangahy iray ka takinay ny ialan'ireo gouvernemanta izay tsy mandray ny andraikiny. Marina manko fa tsy mitsaha miakatra ny vidim-piainana any Liban hatramin'ny faran'ny taona 2024 lasa teo ka hatramin'izao. Ny kojakoja ilain'ny mponina andavanandro izao tsy mitsaha mitombo izao ka mampitrotra ireto vahoaka satria betsaka amin'izy ireo no tratrany anoanana noho izany. Miamiendanja ihany koa ny sandam-bola any an-toerana. Action draconienne sur les retraits bancaires et une dévaluation d'environ 40% de Ankasitrahana ianao tomboko lasy tomboko vavy izay nanaraka hatramin'ny farany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay tamin'ity alarobia fa 5 ny volana janoary ity. Manome fotoana hoanao ny sampana fampahalalam-baovao ny vaovao amin'ny fitenim-paritra amin'ny fitora sasany ariva no manomboka eto amin'izany radio telenakay izany.
misaotra andreo namana mpiaramiasa ihany koa ny teknisianina sy ny mpanao gazety namana zay nanampy ka nafahana nanolotra nyreny tsipriom-baovao teo ireny ny tena kosa mametraky ny veloma mandrapita fa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy aza misaraka amin'ny radio télé nakay veloma tompoko. Institut supérieur des paramédicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Boulamtoun Fisouratananarana. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Nanulta Wanaoteo, niveau vau. Agarbati tsara, agarbati refresh, sy agarbati frutella, antra voankazo maro isan-karazana nanolotra anao teo.